Mbola finaritra trano mahita atsika rehetrarehetra mifanerasera mifandray ny tena marina amin'ny alalan'ny tambazotra takizao na ny mpanaraka amin'ny Facebook na ny mpanaraka amin'ny YouTube izany. Efa misara afatra fo indray tsika amin'ity andron'io itia dia tonga dia amaky sotra masina vetrany. Apokalypsy toko faharoa andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy no ovakitsika izany. Anaran'i Jesosy. Soraty amin'ny anjelin'ny fiangonana any Efesosy. Zao nolazain'ny miazona ny kitana fito eny an-tanany ankavanana sady mandeha ao afovoan'ny fanaovanjiro volamena fito. Fantatro ny asanao sy ny fikelezanao aina sy ny faharetanao ary ny tsy fahazakanao an'izay mpanao ratsy. Ary ianao efa nyzatoetra izay milaza ny tena no apôstôly kanjo tsy izy a ary hitanao fa mpandainga izy. Ary manana faharetana ianao ka niaritra noho ny anarako any sady tsy reraka. Kanefa mananteny aminao aho satria efa niala tamin'ny fitiavanao voalohany ianao. Koa tsarovo izay nitoeranao fony tsy mbola lavo dia mibeba. Ka manova ny asa voalohany faratsy izany a dia ho avy aminao aho ka amindra ny fitoeranjironao hiala amin'ny fitoerany raha tsy mibebaka ianao. Rehefa manompo ny tompo isika dia ty zavatra ity no tsapa eny amin'ny voalohany eny. Mety mandritry ny enim-bola ny heritaona, roa taona, telo taona voalohany a dia mirehatra ny any anaty. Mafana tena mankafy, tena makamamy. Azany atao hoe fiarahana amin'Andriamanitra izany tena mahita tsiro ny vaovao. Asiko tsendrope mihitsy ilay hoe vaovao. Fa rehefa mandeha ny andro fotoana dia mahatsiarotsika hoe me misy zavatra me maimaina eny anaty eny a, somary misy lasa misy fahalainana, somary sahirana kokoa izay vao mahafantoka, mety latsaka ao anatiny fanameloha-tena ary ny sasany a. Na maro moa izany ny tena marina rehefa mahatsiaro ny zavatra ny ainana fahiny a sy izay tsy ainana intsony a ankehitriny. Ao anatin'izany zavatra zany indrindra dia ary tsy vitsy ianareo no manoratra an'izany tamiko a, izay ihany koa ny antom-pisiny ny fandarana fo tahaka izao a mba hifampisarana ny fomba hampatonga antsika ho tafahorona tsara. Eto izao misy tantara atao amin'ity bokyny Apokalypsy toko faharoa ity a, tantaran'ny fiangonana tany Efesosy a izay tena nanao zavatra maro a, izay tena manana toetra tsara be dia be a ary tena hoe miaina zavatra tena araka sitrapon'Andriamanitra, miaina fatahoran'Andriamanitra sy ny sisa. Fa ozy izy ny tenin'Andriamanitra milaza hoe manateny aminao izy satria niala tamin'ny fitiavanao voalohany ianao a, ka tsarovo izay nitoeranao fony ianao mbola tsy lavo a dia mibeba. Dikany atao hoe mibebaka izany a dia efa niteneniko eto ihany a, tsy voatery hoe moa izany fa ny tena marina tsy resaka mihitsy hoe miala amin'ny ratsy fanao. Eo izany mbola misy foana n'ilay tsy fitoviana ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao. Ny testamenta talohany atao hoe mibebaka dia tena miala amin'ny ratsy fanao mihitsy raha ny oloko izay nantsoana tamin'ny anarako no avy anetry tena hivavaka hitadiny tavako. Hiala amin'ny ratsy fanaony a dia hiaino any an-danitra melany elony ary anasitrana ny tany. Izany tena testamenta taloha arivo isanjato tanteraka. Mety misy mihitsy ny ara mahatsiaro verse izany ao anatin'ilay izy ka misy hoe fibebana nge ohatran'izao dia jerena ilay verse a ilay andalan-tsoratra masina dia testamenta taloha. Fa ny atao hoe fibebana tany amin'ny testamenta taloha dia tena fialana amin'ny ratsy fanao, fanenenana ny amin'ny zavatra tsy vita. Izay ny atao hoe fibebahana. Fa ty amin'ny fanekena vaovao dia efa nyresahako hoe ny atao hoe fibebahana dia ilay zanaka dala lioka toko fa 15 a tao amin'ny tranony ray ny position nisy azy a dia niala tao izy le ina moa ny anaranity izy le izy nanao nandanyny volandray ny tamin'ny vehivavijanga sy ny tamin'ny firevena sy ny maro isan-karazany reny efa fietraikany, izany hoe reny efa conséquence, reny efa fruit ho isika vokatry ilay fialana. Fa ny fibebahana dia famerenana n'ilay zanakadala. Ny tena zavatra tsy nety izany nataon'ilay zanakadala dia niala tao amin'ny tranony rainy, fa ny ambiny rehetrarehetra efa vokatra fotsiny. Ka ny fibebahana tsy hoe tsy mandany ny volandrainy amin'ny vehivavijanga intsony na miala amina mandratsy na sisa, fa le fiverenana ao an-tranony rainy. Be dehibe ny olona tsy manao ratsy intsony. Be dehibe ny olona niala tamin'ny ratsy fanaony fa tsy mibebaka satria manina tsy tafody tao amin'ny tranony rainy, ao anaty farangososina, ao anaty fonoteny anaky
raha ihany ny zavatra iny a fa tsy izay ny tena fehikevitra izay resantsika eto a fa ity resaka fitokanana ity rehefa tsapanao anatin'ny fiainam-panahinao rehefa tsapanao anatin'ny tontolom-panahy tontolo fifandraisanao amin'andriamanitra fa misy zavatra tsy mety a misy zavatra tsy hainanao intsony mety mbola vavaka ianao mety mbola mahavita adiny ray adiny roa fa eninao hoe tsy mitondra an'ilay zavatra azonao fahiny intsony a zany hoe tsy mitondra fiadanam-po tsy mitondra fifaliana fa tahaka ny hoe zavatra atao fotsiny a rehefa eninao hoe mandeha miangona ianao a kanefa tsy eninao mirehitra intsony any anatinao ndraindray lasa ny mpitarika sy ny namany rehetrarehetra no mahazo tsiny hoe a ka le anina lasa ohatra zao a le hira mahalefadefaka loatra a ohatra zao fomba fitaritany a tsy mampalaiza le ohatra zao a ny pastera i foana ny avera sisisa fa ny tena marina le ao anatintsika mihitsy ny tsy misy mirehitra intsony a le ao anaty no efa maina le ao anatiny efa mangatsiaka zay moa zany ny fomba fahazontsika azy fa ao amin'ny tena izy a ao amin'ny tontolo tena izy a de le aminy efa resakitsika ny vatana ny aina ny fanahy de atao anatin'n'ity amma itya efa tsy migoka intsony atao amin'ilay fanahy hoy isika atao amin'ilay fanahy no frigoa misy ny sakafo rehetra de lay aina dia tokony hisotro amin'ilay fanahy tokony hihinana ao amin'ilay fanahy fa rehefa tsy mihinana intsony izy a dia maina sy karakaina zay izy ny atao hoe ny dekalina ary zay izy ny atao hoe mila mibebaka azonao zay zavatra y ahoana ny fomba ampatonga an'ilay izy ho tanteraka ny fiarahana amin'andriamanitra ny fiarahana amin'i kristy jesosy dia tahaka ny fiarahampivady sy ny fiarahampianakavy misy fanoharana be dehibe mikasika an'izany ao anatin'ny baiboly a ohatra tsotra zao ny zavatra homeny apôstôly paoly miresaka mikasika ny kristy sy ny fiangonana tahaka ny fanekenn'ny vaviny fanekenn'ny fiangonana ny kristy ny tokony anekenn'ny vavy ny lahy ny lahy ny loha ny vavy ny vatana dia ohatran'izao no fifandraisam-pivady zany amin'ny voalohany mpivady a rehefa lay vo miaraka iny a tonga de mahafinaritra be tsy misy zavatra hifanerena fa voafampiantso fotsiny de fa za lesy te ahita lahy de fa dobodoboka fony anankiray vo mire vo maneno fotsiny telefona iny de mipotra hoe le anarana de fa o ay mitsiko azy tsisy olona amin'io a tsy mahita sary akory amin'io a fa mijery an'le telefona fotsiny tonga de tsika hoe io izy io io izy io fa rehefa mandeha ny andro sy ny fotoana de ohatrany hoe miova izavatra io le anarana teo ihany ny anarana teo fomba fisehony ihany no fomba fisehony fa lasa me miova le izy misy inandray ary allô taloha zany seri zaho sisisy ateorina rehefa miova ny fomba fifandraisana lasa tsy misy an'ilay tsiro ny taloha intsony lasa tsy misy an'ilay fifandraisana taloha intsony ao anatina tontolo fanompoana ao anatina tontolontsika olombelona mihitsy n'izany psikôlôzia fomba fiainantsika olombelona mihitsy zany dia ozy ako hoe mba hahafahana mitaiza sady maome ihany zany tsika ina moa tizy ity fianarana ho an'ny tokantrano tsiraray avy izay mety mandalo fahamainana ihany koa ankehitriny a dia mba hahafahana mitaiza ny fifankatiavana hahafahana mampiorina ao anatin'ny tokantrano ihany koa zany misy ny fibebahana misy ny famerenana n'le fitiavana voalohany tahaka n'ity apokalypsy toko faharoa itya de mba hahafahana mikolokolo azay fifankatiavan' zay a de ilaina ny fitokanana ndraindray hitanao zao zavatra tena tsara mihitsy ny ary fampianarana zay homen'ny olona ihany koa moa zany hoe mba ilaina ny mpivady mamitokana mba ilaina ny mpivady mitokana mba maka fotoana mihitsy ny ramosea tsy haiko na manao conge a na manangona volakely a na mampiasa volakely a mba hoentina ny vady a mba miaraka mba kany amin'ny restaurant raha afaka atao zany raha tsy afaka atao zany na miara-mitsangatsangana fotsiny ary a de fa zay le izy fa zay le maka fotoana ianao zany mila maka fotoana ho an'ny vadinao a mila mifantoka ho amin'ny vadinao ianao a mila tena apetraka mihitsy ny zavatra rehetrarehetra de tena alao zany mba tena ikarakara nyme fifaliana nyity vadiko ity a ikarakara azy a sy ny sisa rehetrarehetra zay zavatra zay no mirestore de tahak'izay ihany koa le tontolo na fanompoana raha ohatra ka mandeha fotsiny nareo mivady ange mifandray foana isan'andro e miresaka ianareo manao hoana ny akizy manao hoana ny trano inona loka sy sisa rehetrarehetra fa raha zay foana ny aina anareo de lasa miaina ao anatin'ny fahamona aminainana ny farana nyfakatibe tahaka ny inona ary tamin'ny voalohany a votsitra ihany zany satria maninona tsy misotro ny ininona intsony le amma fa ny eo ihany miodina ny eo ihany miodina ny eo ihany miodina le efa mahazatra ihany inona ny loka e zany fantaniana efa iainany isan'andro e
Ah, manao ana ny ankizy, ataovy zao hoe ampandroy ny ankizy, amboary ny akanjo, mila vidy azao, ty indray anina, ty simba, mila vola ohatra zao, fiainana andavanandro zany, mora mamona aminainy zany rehefa zany foana ny ainana. Fa ho anatin'le fiainana lavabe iny a, mba tsy hampatonga an'le izy amona aminaina dia mila ny fitokanana. Dia mety manana fotoana ianareo mba hitokanana, mety mba indray mandeha isaky, ny tena tsara moa zany mba indray mandeha isam-bolana. Fa rehefa tsy afaka, rehefa tena tsy afaka, tokony mba misy indray mandeha telo volana farafaratsy indrindra tena mba hatokana zany zay zavatra hoe tena mba ohatran'izao le izy dia tahaka izay ihany koa ny tontolom-panompoana raha lasaina bavy mandeha rotinina tsika mandeha fahazarana tsika ary amin'ny maha olombelona tsika tsy afaka miala mihitsy isika amin'ireo vatana sy aina ireo dia ti tena miaina n'izany zavatra zany ary tsy azo ialany zany a fa zay ny fomba fiainany dia latsaka ao anatin'ny rotinina latsaka ao anatin'ny fahazarana dia ilaina ny fitokanana rehefa matsiaro ianao ao anatin'ny fiainam-panahanao a fomba fiteny daholo izy ah zany a fa araka ny averiko eto foana le izy a fa fiainanao amin'ny amma le izy raha ny tena marina fa mba tsy hampatonga antsika ampiasa saina be hoe ahoana dia ahoana dia ataoko an'le fomba fiteny mahazatra ihany a mba hampatonga le fiainam-panahyntsika ilamina tsara ho alaizy tsara hampatonga le fiainam-panahyntsika afinaritra foana dia mila an'izay fitokanana izay le izy ka ny fitokanana zay ilaina le izy mila ina moa ty izy ity fanapa-kevitra manokana avy aminao mihitsy ny rehefa tsapanao hoe ilaiko zo ny zavatra zany rehefa tsapanao hoe efa tsy mirehatra tsara intsony ary fa tsapanao hoe manomona aminainako le izy le izy koa mila mazava tsara ny any anatin'ny saina fa tsy forsena terena fotsiny ah jesosy ny tena antony fiainako e jesosy ny tena tiako e nefa efa tsapa fa tsy zay intsony le izy fefa tele zao ny tena numéro un efa zavatra hafa zao ny saina zao efa any am'le zaza foana efa tsaroana hoe efa manomboka misy fikorotanana taloha tsy misy an'izany taloha rehefa mivoaka ny ankizy milamina foana ny fo mahatokony tompo zao lasa ohatra misy fitaintainana lasa misy zavatra ohatran'izany za te ilaza aminao a zay no profa fa tsy ampy misy zavatra banga ao anatin'ny fifandraisanareo sy ny tompo ary eo le izy a no ilana fitokanana le fitokanana dia afaka manao ianao a na mitokana fotsiny amin'izao maka fotoana mihitsiny zany tena hoe ajanoko ny zavatra rehetrarehetra androany a tsy manao facebook a androany a tsy milalao telefona androany a mety manao congé mihitsy a misy an'izay zavatra zay mihitsiny a le izy a azo atao hoe atao fotsiny amin'izao hoe tonga dia misambotsambotra fotoana eny fotsiny amin'izao fa tsika olombelona mahafantatra tsara fa rehefa ny zavatra no ataontsika komoramoraintsika tahakizay tsy dia misy valeurany loatra amintsika le izy fa rehefa ny zavatra no andanitsika zavatra zany hoe misy dépense misy vidi ny aloha atsika dia mavesatra kokoa amintsika ny tombambidiny ny zavatra iny ary zay no antony ilana ny fifadikanina satria manina rehefa fadianina ianao a tena mafoy sakafo ianao a mafoy fotoana ianao a mafoy ny momba anao rehetrarehetra mampandefitra ny momba anao ianao tsapanao any anatinao any mihitsiny hoe tena omeko tombambidy mihitsy ny ty fiarahana amin'andriamanitra ity tena omeko tombambidy mihitsy ianao na mifady ianao na tsy mifady eno ny tompo foana za tena milaza mihitsy an'izany ianao na mifady ianao na tsy mifady ianao a dia ankasitrahan'andriamanitra foana sy sisa rehetrarehetra fa tena ho atsika mihitsy atonga antsika tena atsapany vidiny sy ny asarobidiny a atonga antsika tena ankafisy akamamy a tena hiakatra mihitsy ny tombambidiny ilay fifandraisana sy ilay fifaneraserana amin'andriamanitra za mamety oro hevitra mangala fotoana tena hitokanana ozy ako hoe ny tena tsara dia isam-bolana fa raha tena tsy afaka amin'ny isam-bolana miezah tena hoe isaky ny ray volana sy tapany isaky ny roa volana isaky ny telo volana mba manana fotoana na de atao a raha hoe ndray andro de le ndray andro iny ihany koa na de atao a raha hoe mba tsy misakafo ohatra maraina sy atoandro fa ariva vao misakafo misakafo atono ny ariva fa tsy manao récupération a ohatra ny olona manao ramadany a maraina tsy mihinana atoandro tsy mihinana ariva oayoayoayoay alahary hoe to izy telo naovako azy tsy zay le izy fa tena asianao tombambidy le izy a asianao tena valeur le izy a de hoeninao fa misy zavatra restaure any anatinao a misy zavatra tafody any anatinao a ary ho velombelona indray ny any anatinao any ilaintsika zany zavatra zany ilaintsika manana fotoana manokana ilaintsika manana fotoana miavaka ifandraisana amin'andriamanitra ifampiresahana
amin'ny. Ny tanjo ilay fifadikanana eto izany a dia tsy resaka hoe ahazo hery. Tsy resaka an'izay. Fa baiboly raha teo tsy miresaka loatra mikasika an'izany hoe mifadihanana dia lasa mahery. Tsy resaka hoe feno fanamasina tsika efa niresaka an'izany fa fanamasina izany kadô fa tsy fidiana amin'ny alalan'ny fifadikanana. Tsy resaka hoe inona koa re ahazo valim-bavaka. Jereo tsara nge le zavatra hoe be dia be amin'ny olona mihinao fa tsy isika izay manaraka izay tena nahatsapa ny fitiavan'i Kristy ka hoe mbola iaina zavatra ohatra ny eny mety misy fotoana mbola latsaka ao anatin'ny fakapana ohatra an'izany fa be dia be ny olona no mifady hanina manao fetsifetsy evanjelika izay mbola fomba fiteny anazy a. Ohatrany hoe mangataka amin'andriamanitra tsy azo a dia ozy mpitondra fivavahana hoe asififadikanina ataovy telo andro. Ohatrany hoe manao kolokolo ange izany zavatra izany. Tiny le dossier andriamanitra ty le dossier andriamanitra makarakara de ozy izy andriamanitra hoe afaka amin'ny herinandro ambony io voavita zany ve ka ilaiko rahapitso io atiragaba atao vita rahapitso de mitovy amin'izay mihitsy le izy be dia be ke zavatra hafahafa e a za zany tena tsy fantatro ianao raha azonao zany zavatra zaraiko zany fa zany mihitsy ny fanaondra olombelona misy zavatra tsy mety azony na misy zavatra tsy azony entina mbavaka klasika tsy mety asivo fifadikanina io fa vetivety io dia miva zay ny dikan'la izy manao kolokolo ny dikan'izany fa fifadikanina dia fotoana manokana mihitsy a natao tena hifandraisana hifaliana ao amin'ny tompo dia zay ny anasako atsika ao anatin'izao fotoana foy izao a sy anafarako atsika ilaina ny fitokanana ilaina mba ao anaty programa atsika ny fitokanana zay indray ny afatra tsika amin'ity andro anio itya mametraka veloma mandra-piona mandra-piresaka amintsika amin'ny manaraka toy izao indray samy tahiny tompo veloma tompo.